Manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Anaty ririnina tanteraka isika eto Madagasikara amin'izao fotoana izao ary ny rivotra avy atsimo atsinanana no mitsioka eto amin'ny nosy. Malefaka izany indraindray. Ho amin'ny rahampitso maraina ary dia ho mafimafy hatrany ny fitsokan'ny rivotra amin'ny tapany avaratr'i Madagasikara sy ny aty amin'ny faritra atsimo andrefana aty. Hilatsaka hatrany kosa ny orana amin'ireto faritra manaraka ireto, Sava, Analanjirofo, tahaka izay ihany koa any Ambatovavy Fitovinany sy Atsimo Atsinanana. Ho maloka ary mety ho arahana erika indraindray any Atsinanana, Alaotra Mangoro sy ny ilany atsinanan'ny afovoantany. Hifandimby eo kosa ny rahona sy ny masoandro ny amin'ny faritra sisa. Ho amin'ny rahampitso tolakandro dia mbola hitsoka mafimafy hatrany ny fitsokan'ny rivotra aty amin'ny faritra atsimo andrefana tahaka izay ihany koa any avaratra atsinanana any. Anorana ny faritanin'Antsiranana sy Toamasina mahazo ny faritra Vatovavy Fitovinany, Atsimo Atsinanana ary ny distrikan'i Taolagnaro, ny ilany atsinanan'i Fianarantsoa fa somary ho betsabetsaka izany ny any amin'ny faritra sasany. Andrahona na andrahona vitsy kosa ny andro ny amin'ny faritra sisa. Ny maripana indray dia tsy dia misy fihetsehany firy, izany hoe mbola hamirifiry isika eto Madagasikara. Ho amin'ny rahampitso maraina izao dia 8 degré celsius no ambany indrindra any Vakinankaratra any. Ny amin'ny faritry ny morontsiraka dia eo anelanelan'ny 17 hatramin'ny 21 degré celsius. Ho amin'ny rahampitso indray ny maripana midanika indrindra voavinavinan'ny Météo Madagasikara ho anao dia 32 degré celsius amin'ny faritanin'i Mahajanga sy ny manodidina azy iny. Tsara ho fantatra ihany koa ireto manaraka ireto, Hanorana malefaka ao amin'ny rahampitso any Bangkok, tahaka izay koa ao Seychelles. Somary haka endrika tandrifin-drahona ihany izany any Maurice. Hibaliaka be masoandro any Milan, Johannesburg, La Réunion. Hifandimby amin'ny rahona izany ao Paris, Comores sy ny faritr'i Nairobi. Dia izay indray no teboka mamarana ny fandaharana météo-ntsika ho amin'ity alina ity. Rahampitso indray mifamotoana eto. Veloma tompoko.